Tsy tsapanao marina mantsy ry James e! Mafy anie izany hoe miasa mafy mihoatra ny olona rehetra rehetra ianao nefa tsy mandray karama e! Raha voaporofo izany hoe ato amin'ity orinasa iasanao ity no misy an'ilay olon-dratsy navanon-doza, dia mbola vonona ve ianao hanome ny herim-ponao rehetra hiasa ato? Ny asanao ange vitako fa ilay ambanimbanianao mihitsy no tsy tiako e! Za koa anie tsy mila olona ohatran'itony e! Fa hitan'i James a! Rehefa tena tia anah James a! Hum! Dia za an! Tsy ho saro-piaro amin'i James izany n'inon'inona ataon'i James. Dia sady za koa ange matoky an'i James e! Hum! Iza mbola mitady an-dry androany lakozia e? Dadanareo izany fa ndana aloha miafina ery. Tsy milay izany poinsinareo izany a! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery. Inona zao no azo ataon'lah any? Ah iny kosa indray patron miandry an'izay baikonao aho amin'iny a! Fa raha ohatran'ny nampanaovin'i monsieur Ndretsa anah teo a, manara-maso ny zavatra rehetra nisy tany Androrona tany aho, dia manara-maso ny zavatra ataon'ny mpiasa rehetra koa, dia mila manao tatitra aminazy isan'andro isan'andro. Ka tsy haiko hoe hotohizana ve izay sa. Aa aa aleo mihitsy aloha hijanona ny amin'iny. Fantatr'ialahy za fa olona mivavaka, mahatoky an'Andriamanitra. Mino aho fa tsisy olona ndeha hamadika zany any aminareo ka. Eny e. Olona hiasa sy hitady karama daholo koa nge no ataon'ireo mpiasa madinika ireo any e. Mino kosa aho fa tsy ireo ny andeha hoe hangalatra na hisoloky e. Nefa anie ry ty ndreza dia manaparitaka any hoe olon-dratsy aho e. An, f'izao alo ty a! Eny tompoko. Asa hafa mihitsy ny ahy no nieritreretiko ataon'lah. Ka ahoana? Mazoto ve lah? Ah, za ndray mazoto foana ka. Mazoto foana aho rehefa hoe tsy asa ratsy fotsiny no amenao ahy. Ah ka! Zany tena asa tsara mihitsy ilay izy ka. Izany hoe mila olona matoky aloha an! Mahay mitana tsiambaratelo izany e! Mahazo matoky anah ianao patron raha izay no mampanahy anao. Hay! Zao letsy le izy a! Mba diovy letsy ny eritreritry ny mpiasa ny momba ahy. Hum. Ka tsy sarotra be ve izany patron? Ahoana moa no andeha hanadiovako ny sain-dry zareo nefa zareo ara tsisy miteny? Fa angaha kosa moa ialahy tonga dia hoe angaron-dela e? Fa tonga dia fijerin'ilahy fotsiny lazaina. Ahay, azoko. Izany hoe hanao karazana propagandy kely ho anao izany a! Ilay tianao hataoko any, raha ny fahazahoako azy tsara. Izay mihitsy, izay mihitsy. Sady asa tsara ihany koa ilay izy fa tsy hoe asa ratsy akory e! Maso olona. Hum! Ary ny karaman'lahy e, tsy maninona fa ilay ferika iny. Fidia kianja letsy fidiam-boninahitra. Misaotra betsaka patron, misaotra betsaka anao. Ah raha izay indray no tadiavinao ho vitantsika izany ka. Tsy ho diso fanantenana ianao raha izay no andrasanao amiko. Mahazo matoky ianao. Ko afaky ny haninona moa za ze olona kely tsy manam-pahefana ity? Tsy maintsy miaritra an'ze ataony eo. Zarako ary misy anao mba hoe hanafaka anah nefa. Maninona ndray e? Matahotra aho hoe sao dia rebireben'i dadanareo ianao dia hivadika. Fa tena hanavotra anah ianao. Ie. Sady tsy mivadika izany aho. Tonga dia teneniko an'i Lery mihitsy hoe nalaiko an-keriny ry dia izay. Mba ampahafantariko azy tsara mihitsy hoe ohatry ny ahoana izany James izany. Kanefa ange za raha ohatra hoe hitaona entana dia ny olona ve hino an'izany hoe nalainao an-keriny marina? Tsy haiko aloha e. Tonga dia misoloy fotsiny dia akanjo izay miakoditra indray ihany entiny e. Any indray tsika mitady. Fa za miala raha ohatra ka hoe tratra a! Eny hoa. Zay fa andeha hamoaka tôbila ako. Dia mitandrema tsara indray rehefa mivoaka eo a. Sao dia misy mahita eo fa tonga dia zay no vita. Tsisy hoe nalaiko an-keriny izany. Zay a. James a! Fa tsika moa izany tena hoe andeha ho aiza marina? Hanao voyage de noces. Izay ilay zavatra efa resahantsika sy ndry foana. Dia ahoana? Mahafinaritra ny lalana? Ie, mahafinaritra raha ohatra ka hoe tsisy ny sampona. Fa za nge James matahotra be sao dia tratra aty tsika dia izay aho vao tena tsy afaka intsony mandrakizay e. Tenenina fotsiny hoe inona ilay nofinofy notenenin-dry anah omaly hariva. Angaha mbola tadidinao iny resaka iny? Ohatra e! Za anie ry volana na mamy be ohatry ny alika raha tadidiko foana ny zavatra teneniko. Za koa ohatry ny adala le. Aiza moa kay nisy alika ho mamo izany. Asako! Enao ihany ange izao manohatra an'izany eo e! Fa ny direction tsika hoa tena ho aiza marina e? Mandehandeha fotsiny tsika mitety an'izao tontolo izao. Na mbola ho any amin'ny volana ary raha ohatra tian-dry. Dia ahoana izany ny fianaranao? Milamina izany e. Misy an'ilay sipa iny an, dia izy maka polycope. Efa nomeko vola izy. Zany a! Dieko. Lesona tsisy fanazavana ny anao. Nenà a! Rehefa hitan'ireo masoko ireo fotsiny dia efa tadidiko foana. Tsika anie mpandeha intelligent e! Dia ahoana izany ny fiainanao efa milamina? Dia nenà izany ahoana? Maninona indray e? Efa hoe miaraka amiko foana aloha ndry. Oay. Tena miantso indray Rabainina. Dia inona izao no teneninao aminazy? Aleo rangahy ho'a fa mbola tezitra amin'io. Raiso James a. Ein, allo! Efa fantatro fa ialahy io e. Heveriko fa mafy be anie lahy e. Nataony seho mazandoha foana hatramin'izay. Za ndray ry James a! Za tsy azon'ny larahonana a! Ah ah, fa vola avy aiza moa no entin'lah mivezivezy any amin'izay misy an'lah any io? Taiza lty? Vola azo avy amin'ny loka ahoana koa e? Raha misy an'izany ary ka, ahoana no tsy nitenenin'ny lahako hatramin'izay? Ha! Fa nga za efa naka ny volan'ny lahy no ahian'ny lahy amin'izany? Aa, mody haingana letsy elah, de asaovy miverina aty volana, hanohy ny asany. Fa inona ny itondran'ny lahy azy any e? Hein? Sipaka ahoana koa? Taiza mbola naka sipa iray tamin'ny mpiasako? Raha tsy olona totombintana letsiko. Ama, mody ela hoa, mody ela. Mba aloha. Fa maninona ny lamba alo no tadiavin'ny lahy tsy asa ato amin'ny orinasako intsony? Aa, za aloha ty ny tompon'ny fanapahan-kevitra, zay tiako ny ahy nataoko. Ska ahoana e? Hody ve lahy sa ny zandary nasaoko mitady an'lah any? Olon-dratsy ialahy matoa mandositra e! Fa ahoana no ialahy namoatra ny olona hiditra ato an-tranoko? Ka vonona ny tsy hody ato an-trano intsony izany lahy raha avelako miasa ato mbalo? Fa inona mihitsy ity ny ankalan'ny lahy ambalo? Tonga dia tsory ho fantatro e! Ah, lava be zany, lava be. Tsy mila ze toy ny tenin'lah tsony aho e. Modia lah, ampy zay. Olo ty ry mbalo. Elah ty moa zany de tsy mba nirahaba mihitsy hatramin'izay nivoahako ny hopitaly zay nefa efa saiky maty ange ity. Elah ty impiry ho arabaina? Hmm? Tsy efa niarahaba an'lah ve za teo e? Ohatray. Ka za le tsy maty fo aman'aina no tiako ho tenenina an'lah fa tsy hoe inona akory ka. Hay ve. Tena nieren-doha za ange lty tamin'ireny. Tena marina e. Tena zany any amin'ny lamosin'ny lany a, misy manakotsako be ohatran'ny inona. Amin'io koa mahamaly aty amin'ny ila kibon'ny lahy aty. Tena grave. Tarabaina lesy tsy maty fo aman'aina. Neny le ty koa le tsy efa faferabana manesy ve neny lahy? Eny e, fa na izany ara misaotra ny lahy. Misaotra letsy e. Elah koa nge tsy tokony ho voa mafy avy tamin'iny e. Elah le niafina mihitsy no tena nahatonga an'lah tonga de tratra mafy ohatr'ireny. Fitadiavana lahy inona indray zany no ataoko an? Sady ny lohako ange lty no nafeniko tamin'iny fa tsy hoe inona akory e. Verin'ny lava raha sanatria voadona teo angaha ny lohany be ny zakely tsy ngamba de tsy haiko intsony izay nahazo ahy teo. Tena marina. Fa soa ihany aloha an, fa naka fepetra, tena nandray fepetra mihitsy aho. Inona ny fepetra mba andraisin'ny lahy re aloha? Sao dia mba azoko angalana tahaka? Eny e, marina ihany aloha izany an'lah izany. Fa zao, tandremo ialahy mivadibadika fa tany manan-kasina sy manan-jina ange le ty aty e. Zany? Na za raha ohatry ny mahita hoe ohatry ny misy hery miafina izany ao amin'ny Ingahy Ratsarazaka. Hay e. Fa revo mivadika fotsiny lahy miseho mibililalila eo. Chut, tonga de zay ny amin'lah. Sérieux koa ve zany resaka ialahy zany e? Olo ty ry mbalo. Efa zavatra hihatra aman'aina ve le tsy mbola hisangisangiako amin'lah ihany? Tsy misangisangy amin'izany aho. Hay. Zany hoe mety ho zay ve zany no isan'ny nahafaty an'le le garde antsika taty iny? Aiza kosa moa ve de hisy olona hoe sady tsy harary zany mihitsy no tsy ho faty mandrakizay e? Eny e, za mino fa mety zay mihitsy le tia. Sady izy le mody be be tsy miteny iny, ny olona be tsy miteny mantsy a, misy hevitra ambadimbadika izany sady ohatry ny tsy hitan'lah zay tena heviny, ka mety nanana hevi-dratsy iny matoa izy maty iny ka. Moramora elah, grave be izany zavatra tenenin'lah zany e. Eritrereto ange hoe ny fianakavian'le bandy maty iny no maheno an'izany resaka izany, angamba dia tantara tsy haiko intsony e. Oasy. Ka marina ange izany lazaiko izany fa sao dia very lasangy ary izany e. Izany no tena marina raha ny fahazahoako azy. Ary izany koa angamba mety nahavoa an-dry Raininaly ireny. Zay no nahafaty an'iny. Azafady lesy e! Tena mbola varian-dresaka be mihitsy aho. Mbola nisy olona niresaka tamiko tao. Fa efa ela angaha no tonga teto? Aa, vao haingaingana teo ihany aho no tonga teto fa efa ela ihany aho no tao ambadika tao. Dia nentin'ilay olona iny nakaty dia dia izao. Fa efa nolazainao azy angaha ny mombamomba ahy? Hum, mbola tsy niteny aho ka. Fa fa tsy hoe ny hoe nahatongavan'ny lahy aty e? Hum, ie. Zay ihany aloha no teneniko teto nitondra ny lahy aty. Fa ahoana? Aa ka ohatran'ny mijerijery be ambony ambany ilay olona dia izay no mahalasa ny saiko hoe fa ahoana ary? Valiana amin'ny lahy ilay tsisy izany a! Hay kosa. Ee. Fa efa nalamina daholo aloha ny efitrano momba ny lahy e. Efa hatramin'ny omaly ary no efa vita a! Tena te hahafantatra an'lah letsy izy a! Hay! Fa iza izany no teneninao azy mahakasika ahy hoe iza izany za? Hum! Nataoko fotsiny hoe ankizy tonga aty hoa mba hianatra aty Antananarivo. Sa Misy tian'lah iantsoana an'lah eny imason'olona oa? Aa, mety amiko daholo izay antsoina ahy ka. Naly fotsiny ny anarako dia izay dia efa mety fa tsy mampaninona ahy izany tsisy olana. Ay, andao ary aloha ampisehoko an'lah ny efitranon'lah e. Ay. Ary tsy sakaosy kely ity fotsiny ve no entan'lah? Aa, kitapoko ity fa ny entako aho efa nentin'le olona any iny daholo de de zay. Fa sady hianatra koa ny alehako aty de tsy mila entana be dia be izany aho. Andao ary fa asehoko an'lah ny efitranon'lah e. Andao. Teneniko amin'lah a, fa na izaho ara zao aho mahatahotra mafy amin'ity ataon'ity Ranaivo Ranaivo ity, amin'izy bebe tati-bolana any Miaran-dretsy io ko. Mety ho taraiky koa io raha dia miteny amin'iny aho zay. Ka hono ho aly ty. An? Tsy tokony hisy hidiran-dRainaly amin'izany e. Rainaly a, olona mba nahafinaritra teto ihany anie izy e. Fitarainan'ny mpiasa fa zany hoe izy no mba olon-dehibe teto a sy mba mantamanta vava kely dia nandeha tany aminy ny mpiasa dia Zay mihitsy le teneniko an'lah zay le mantamanta vava kely sy miseho sahasaha ohatran'io. Zay no mahavoa azy ohatran'ireny. Fa raha ohatra ka tsy nanao an'izany izy a, mino aho fa tsy tratra ohatran'ireny. Tena marina. Ovako zavatra hafa indray lesy ny resaka. Hmm? Inona ity no tena nampiala an-dRazily? Zay ve. Ny an-dRazily lesy hadalana. Sady neverin'i lery a, fa tsy ho voaloa zany hono ny karamany retraretra, de zany no nahatonga azy hiala. Sady izy koa nge le efa nitokony efa ela be iny e, izy tsy nety niasa iny. Fa voaloa daholo ihany zany ny karamany? F'elah ve ahoana e? Mbola tsy nahita ohatr'izany aho ity tety amin'ny tobin'Androrona tety raha tsy tamin'iny e. Tsy omby paosy intsony ny vola ngarainy, efa noentin'i Lery tamin'ny sakaosy mihitsy. Fa na i Patro aza tezitra tamin'ny nataon'i Lery. Fa soa ihany aloha Patro fa mba olona tsotsotra sady mba milamindamina, izany hoe tsaratsara fanahy izany e. Raha tsara zaka ve? Iza indray, iziko iza indray moa no teneniko an'lah io moa? Fa na izaho koa anie letsy ohatran'ny nivadibadika koa izany lelako izany. Tena marina. Mihaino an'lah mihitsy aho ilay zavatra lazain'lah. Tsy hitako mihitsy izay lohany sy vodiny. Ambony ambany, tsy hita hoe ahoana. Fa izay no teneniko an'lah fa i patro a, olona tsotra no milamina. Fa hono aloha letsy e. Mhm. Mba manahoana moa zany zao ny asan'lah amin'ity ngarandretsany aly ity? Mbola miasa ihany lah sa efa niova? Aza miditra lalina amin'izany lah. Ny fantatro aloha mbola eto aho aloha zao. Indray miankina amin'ny patron ihany. Eny e, tsy hoe miditra lalina fa elah ty ve aloha mbola tsy nijery asa hafa? Hatreto aloha. Ay. Sady mitady asa sy miova asa zany ange lesy tantara be. Zay aloha. Fa raha raha ty lahy ny haharitra aty a, sy hoe hijanona hiaraka aminay aty zany, de raha za ialahy io a, i patron mba efa le tsotsotra sy le mba tsaratsara fanahy, de mody misolelaka ialahy, de ovaina io toetran'ny lahy io, de am'zay lahy an, tavela miaraka aminay eto mandrakizay. Zany moa ve lesy no tena tadiavina? Eh? Fa zany hoe misy zavatra somary tsy matoko lolo letsy e. Misy zavatra mbola mampiasa ny saiko io a. Tena efa ohatran'ny manindrinindry mandry anahy zany e. Marina e. Eny e. Efa voalazako an'lah teo daholo aloha ny zavatra marina rehetra sy ny tsiambaratelo hoe sady tsotra ny tsara fanahy no azo ifampiresahana tsara patron. Ka izany tsindrimandrin'lah zany no mety ho tsy haiko e, mety hoe anatra ho an'lah angaha? Zay. Hmm. Ho hita eo ihany zany ny tohiny ka. Hmm. Zao. Ahoana ny fahitan'ny laza? Tsara ka, tena tsara. Zay ny fahitan'ny laza e? Tena misaotra indrindra tompoko fa tena tsy nampoiziko ohatr'izao mihitsy le aty. Zany a! Ie. Oay, dia misaotra anareo mivady aloha tamin'ny fandraisana fa tena mahafinaritra e. Ah, ny vadiko moa letsy mbola tsy eo a. Mbola any ivelany izy. Maharitraritra kely any izy. Hum. Izany hoe mbola tsy fantany izany ny fahatongavako aty e? Aa, tsy mbola fantany ka. Mbola tsy nanam-potoana aho letsy a. Sady izy koa anie tsy sarotiny amin'izany e. Olona tena tsara fanahy sy tsotra anie ny vadiko e. Mbola ho hitan'i se moa izy e. Dia mbola mamerina fisaorana re tompoko fa tena mahafinaritra be ny fandraisana taty. Tsisy fisaorana letsy a. Sady adidy koa anie zany no asa soa rahateo e! Fa saingy mila fandavan-tena sy fanetren-tena be ka! Fa i Neny hoa nilaza tamiko hoe manan-janaka lahy hono ianao? Ee, mipetraka ary ambany ary ny adala. Mianatra eny amin'ny université koa izy. Hay ve e! Ee, ohatran'ny lahy ihany e! Faly mihitsy zao lery raha hahita an'lah a! Zany e! Ah! Dia afaka ampiasaiko daholo daholo zany reto retraretra reto a, tsisy hoe mbola ilanareo azy akory na tahaka izany. Humm, efa natao an'lah letsy ireo a, tsisy problème mihitsy. Eny ary tompoko. Sady frais an'lah koa anie ty mbola onerako e. Ay, dia misaotra ramose a, misaotra indrindra. Ary aza atao ramose ramose zany e, atao fotsiny hoe dadatoa dia ampy. Eny dadatoa. Mba hanahoana lesy ty asako ty lesy Rabainsa? Aza manany amin'izany lesy elah. Efa teneniko foana fa i patron Ratsarazaka iny ely ty sady olona tsotra no malemy fanahy, zany hoe azo ifampiresahana tsara. Indrindra moa fa raha mahay misolelaka amin'iny ialahy, he, tafajanona miaraka amin-dRabenzeto mandrakizay. Fa hono ho'a ity, mba manahoana aloha ry zalahy ao anaty carré reo, tsy dia misy bebe loha an? Tsy hitako aloha izay olana e, tsy arakaraka ilay zavatra le henoko tamin'izaho vao tonga ireny. Milamina daholo. Tsara rehefa hoe tsisy olana ko, zay ary ve moa lesy no tadiavina? Zay mihitsy. Olon-tia. Ty patron Ratsarazaka le ary mba tonga aty izy hamangy antsika. Angaha moa mbola tsy ary taty io? Aa, tsindraindray ihany nga ray vao mba maka aty fa misy tena anton-diany maza- tsy de tena haiko tsara ko fa olon-tia. Rakoto ange ireo miresaka amin'ireo e. Andao aloha vonjena iny letsy, ndao tsy hanaina iny fa sao dia hilaza tsangatsaman'orana. Ndao ary e. Haingana lahy. Patron marina. Manao ahoana patron dia tonga soa ianao? Salama patron, manao ahoana ianao izay? Eh, manao ahoana nareo ry lahy? Ah, zay aty indray milamina ka. Fa ny ahy le valahako iny ohatran'ny somary manao manaikitraikitra kely azony mafy kera-patana nahazo ahy tamin'iny e. Ka ialahy mihitsy ary anie izao no nandehanako aty e. Zany a! Misaotra betsaka rangahy patron fa tena manana ray aman-dreny aho manana anao efa miteny an'lah ry Mbalo. I patron olona sady tsara fanahy no tsotra milamina io. Sady raha vao mahay miresaka amin'ny patron lah a, milamina ny zava-drehetra. Tsy tokony hanana ahiahy zany mihitsy ialahy na kely ary. Zay indray ialahy le be resaka eo fotsiny e. Fa tsisy fanahiana izany eo patron. Sao mba manana ahiahy amiko lah a. I patron, sady ty nge indraindray milasalasa saina varimbariny izay dia izany mba mankahery an'i lery aty e. Ah ny ahy fotsiny letsy izao a. Rehefa ny ahy rehefa tsy mamadika ahako a, dia miara-miasa amiko foana hatramin'ny farany. Fa ahoana ary aloha le asa nampanaoviko an'lah? Eo am-panatanterahana anazy mihitsy aho ka. Fa aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho hitantsika foana ny vokatr'iny. I patron, azafady fa fa hoe ahoana e? Fa ah fa lery nge milamina e, milamina lery. Tsisy idiran'lah zany fa ndana aloha lah mahay mikisaka kely ery. Oay le ty, sao dia adinon'i patron kosa ary fa raha be zay ihany nge ty e, le mpiasa atokisanao hatramin'izay, ko maninona raha mba eto fa tsy asiana hoe miala, nga misy afa-tsika telolahy eto ka ataoronao hoe hisy haheno ny resaka. Fantatro letsy zany e, fa mba mitakitaky letsy loha, misy resaka mitokana. Aleo mba iarahana eto patron ka, za ve sefosefon'ireo aty de za ndray no tsy haheno tsy hafahafa be zany e. Eny e, tsy maninona fa aleo ary ho alain'i Arlahy angamba le le zavatra nentinao zany patron. Ah, le voankazo? Eny tompoko. Ay. Sa hoe ahoana? Ah, ah, andana letsy benty zalahy voa. Ah. Aloha fa misy resaka kely ataonay roa lahy. Ah, aleo mba iarahana eto patron. Ah, andana letsy mba alaivo mbalo. Ile ty nge zandriko e. Sady mbola zandriko ity moa. Ny ahy raha vao mibata mavesatra dia hainao ihany fa sao dia sanatria mipika eo indray ny taolako ko. Matahotra aho. Ndana letsy mbalo mba alaivo marina. Dia Ialahy koa tsy maty am-bavany mihitsy a. Ay, patron koa. Ka hitsidika kely ve patron? Mandroso aloha ary dia mijery ny ato amin'ny birao e. Ay, andao ary e. Dia arak'izay. Ie, mandroso tokoa anao. I James ve? Fa ahoana ry zokintsika koa ary mitady azy a? Zany e. Fa ahoana fandiava angaha vao eny ety amin'ny tanàna sa ahoana? Aa, nasain'ny dadany mipetraka ato fa za koa mantsy vaovao e, vao mianatra aty Antananarivo a. Ay, ry tsomba ry. Ao le dala dia mba teneno kely lery hoe nisy bandy akamanta teo hoe. Eny ary, misaotra betsaka a. Ok zoky a. Tena variana be mihitsy ange ialahy izany ry Mbalo e. Ary tsy hainao mihitsy ny fahatongavan'lah. Fa ialahy variana be ohatry ny inona ko. Lasa lavitra mihitsy izany eritreritra ialahy izany. Sa mbola manimanina ny any Antananarivo? Aleo izy te hankafy ny natiora. Nefa dia izao sisa ny zavatra jeren'lah. Tena henjana mihitsy letsy e. Ka izao ary ange tratra le maimain-tany teo dia le doro tanety tena nanao ny nataony mihitsy e. Fa soa ihany fa mba nisinisy kely ny rotsak'orana dia mba afakafaka ny setroka tety erako. Dia mahasahy ihany lesy le olona amin'le doro tanety ka. Tena simba anie lty ny tontolo iainana e. Marina e. Mieritrereto lahy ange lty ny fahorian'le biby rehefa le may ireny. Mitsoaka anatin'ny ala iny. Ankoatran'izay le hazo may rehetrarehetra. Nefa anie dia be dia be ny zavatra tsisy afa-tsy eto amintsika eto Madagasikara amin'ireny e. Fa angaha hozy ialahy vitan'izany ihany ka. Fikorontanan'ny toetr'andro, na ny tontolo iainana na ny rivotra fohan'ny lahy raha tsy mitovy amin'ny taloha intsony. Tena efa miha mavesatra fa raha mitotola etsy izao fanimbana tontolo iainana izao a, dia lasa tany ngazana ity Gasikara ity. Ho nosy mena ity fa nofinofy sisa ilay nosy maitso ilay filaza taloha. Tena izany mihitsy lesy. Nefa anie tsy izany ihany no mandimba ilay tontolo iainana e. Na ity asantsika ity koa arako. Mihetry ambany tendrombohitra anie ity anaovan-dry zalahy azy rehefa mitrandraka an'io vato io e. Olon-tia, mba moramora elah a. Raha misy maheno amin'izany ange ity, marina fa hoe izany voalazalaza izany tokoa anisan'ny manimba tontolo iainana, fa na izany ary, ity ange ity mba finanantsika e, ka raha sanatria mikatona ity dia ho aiza elah? Eny e, zay aloha e. Za lesy Rabenz raha mahita kandra hafa. Dia haninona lah? Hiova kandra? Avelao any letsy zany e. Fa olon-tia, mba tsikaritr'elah ve aloha le bandy mipetraka ao amin-dry patron Ratsarazaka ao iny e? Ohatry ny hafahafa le ty, ohatry ny misy zavatra mahagaga zany. Inona zao mahagaga amin'izany? Tena tsy tsikaritra elah ve zany? Le fitovian'le bandy endrika amin'ny patron Ratsarazaka tena mitovy tsisy valaka le ty. Tena za mino an fa raha io paozin'le ry iny tena zanaky rapatron le ty io. Zay indray elah zay. Mba moramora elah fa raha zany ny henon'i James. Hein. Asa fotsiny indray ny anaovan-dRajames an'lah amin'izany. K'ngaha moa hoe atao henony izany e? Fa na i James tenenin'lah zany angaha mitovy mitovy amin'ny patron no lery? Tena zany lty ohatry ny hoe nafindra fotsiny e. Elah lty e. Elah indray no mahita an'izany atsanga-tsy aman'orana izany izao. Ny olona rehetrarehetra tsisy mahita an'izany fa mason'lah mihitsy no efa mila amboarina kely. Teneniko tsara amin'lah fa raha maso no resahan'lah, mbola tsy voan'ny cataracte ireo masoko ireo akory ka Ss! Teneniko an'lah fa na maso tsaka ary angaha mbola voako lavitra be. Elah marina mantsy. Le ity letsy tsy. Inona zany no nahatonga an'lah tonga dia niafina ary fa tsy nijerena le le nandaroka an'lah tamin'ny nisy nanafika iny. Ka hain'lah ihany fa Raha hoe misy indroa aloha maty a, dia sacré-ko tamin'ny voalohany, fa izay no mody nanitrihako ny lohako aloha tamin'iny fa raha ohatra ka hoe mipoitra, tonga dia hitako ilay nanafika tao. Fa mailako sao dia sanatria eo lesy fa. Fa ialahy ity a. Ialahy indraindray manao toetra am-bavy e. Eritrereto lava tsisy afa-tsy elah irery zao no mahafantatra an'izany resaka zany, hoe misy an'iny bandy kely iny ao amin'ny Ratsarazaka, mpiasa an'Androrona iray manontolo efa mahafantatra daholo, iza ny hanaparitaka an'izany eto, tsy elah ihany. Sady mifanao an'izany letsy kitoetram-bavy ahoana? Sady ireo mpiasa ireo raha vao miseho mitatatatara sy bebe tati-bolana any, tonga dia avy hatrany dia efa hain'lah fa tapahako ny karamany. Hay moa. Elah zany afaka manapaka ny karaman'ny mpiasa moa kay e! Aa tsy hoe afaka ange lesy fa tsy maintsy mody atao an'izany aloha ry zalahy dia amin'izay fay dia tsy mitantaratara intsony raha sanatria ka hoe misy manao an'izany. Nefa teneniko an'lah ry Bainz a! Io le ty arakaraky ny ameran'lah zavatra olona anankiray vao maika iny tiany atao a! Eny e, ko na zany aza ko. Fa tsy maintsy ampitandremina aloha izy an, dia mena famaizana kely ohatr'izay, dia avy eo mikaraikona ho azy, tsy samy bilily zany ireo. Tsy mahalala an-dRabainza marina angaha elah ko. Ava mila mitandrina foana lesy e. Ny tena atahorako fotsiny dia izay hoe tonga any amin'i James sy Ratsarazaka izay ilay resaka. Fa ny zavatra teneniko koa Rabainza, hmm? mbola misy zavatra tsy matoky lolo mihitsy ity eto amin'ity tobintsika ity e. F'inona indray mbola tsy maty lalolo e? Fa tsy ampy an'lah zany ireny efa fanazavako an'lah ireny. Ity toerana ity mbola averiko tsara hifantoko andohan'lah. Sady manan-kasina ity an, no manana ny fombany. Ka noho izany, mba mitandritandrema ihany fa sao dia elah indray ny hanota fady aty ka ha. Ka tsisy idiran'izany le zavatra tiako lazaina. An, fa inona? Io le villa kely io. Hein? Mikatona, mikatona, mikatona foana, izay foana ny resaka elah fa za lty mahita olona mandehandeha amin'io. Nisy fotoana ary tonga dia misokatra anie varavarankeliny io e. Ary mitsikitsikilo eny zany le ty. Sady zao koa teneniko an'lah, io raha io resaka villa kely io an, ny mpanankarena sy ny mpanambola ange lty e, an, manan-jo tanteraka izy, afaka manorina eny. Afaka manofa ihany koa ho an'izay tsy te hanamboatra. Ah, iza ny vidin'ny vatolahy raha tsy izay no mahatonga an-dralahy hoe ao izy no mipetraka indraindraika. Aiza no hameran'lah izay mpanambola rehetra io? Fa mbola misy zavatra tsy mazava amiko lesy e. Izaho tsy maintsy manao fanadihadiana. Tsy hiferan'lah kosa aloha amin'izay e. Eritrereto an'lah fotsiny, raha tsy mivoaboaka kely amin'ity toby ity aho izany e. Ohatran'izay tsy hita faty Raininaly. Izay fatin-dRaininaly any aleo aloha ho any. Fa tsotra anie ny teniko amin'lah. Ary tsy hamerina an'ity intsony aho. Fa anjaran'lah sisa ny mieritreritra. Misy dikany ange ity ny mpiambina matoa miteny an'lah hoe hatreo ny azon'lah aleha. Ko inona no mbola hivoaboan'lah sy hijabajabahan'lah any? Tsy te hahita loza aho letsy e. Tandremo lah. Fa io na ho ela io na ho haingana io Rabainza. Tsy maintsy ho fantatro daholo ny zavatra marina sy miafina rehetra rehetra. Fa tsy maintsy ataoko ny anah ny fanadihadiana. Efa miteny an'lah tsara aho zay. Ataovy ny fanadihadian'lah arako. Ny atahorako elah indray nisy angadingady eo. Ary fa inona mampiasa saina be anao ohatr'izao? Mimenomenona be Rabainina ka. Fa ahoana hono? Tsy haiko, mety ilay tsy mahita anà angamba. Izany andro ve moa ianao tsy hampieritreritra an'azy kosany? Ka aleo rangahy faizina kely ao mihitsy aloha, ataoko mahalala ny anarako tsara mihitsy. Fa maninona e? Lolo, aizako tonga hatramin'izany hoe raha tsy tonga any hono aho dia handefasan'ny gendarme. Gendarme? Ie ka. Alefaso hoa rasako, nga mibandy matahotra an'izany. Ianao ve tsy mahita hoe ohatry ny hafahafa be izany zavatra izany? Maninona? Ka nga ianao nisy nanao kidnapping sa naninona? Sady nareo ara mifampiresaka foana isan'andro. Sa iza niangalan'ny gendarme? Zay ko. Zay mihitsy ilay mahagaga. Bandy akory tsy hoe olon ratsy sady tsy mpanao kidnapping araka izay tenenin-dry izay mihitsy an. Hafa angaha hoe ireny mandeha maka an-keriny karana ireny. Fa izany hoe tsy atahorantsika izany e. Za foana foana voa amin'io fa tsisy idiran-dry akory. Tsy voa izany mihitsy ndry. James ô! Fa maninona tsika sy ianao raha miala eto amin'ity tanàna ity e? Tsy miala eto izany tsika. Hatramin'izay teto tsisy naninona ko inona maimaika an-dry hiala eto? Ka mety hoe efa nisy olona nahita tsika hoe ato. Izay no mety mampatonga an'i dadanareo sahy mandrahoandraoana be ohatran'izany. Aloha na himenomenona eo ary izy mandrakizay tsy raharahantsika izany. Aleo fizakana. Ka zany ange tsy problème aminao e! Fa problème be aminà. Zao an. Raha mbola eto aho ka hoe misy mitady hikitikitika an-dry dia za tsy maintsy miaro an-dry foana. Mitady an'ity! Tsy manana anà. Na dia ambanany amin'ny basy ary ve? Tsy matahotra an'izany tsika. Tsika anie tsy olon-dratsy e. Raha ohatra hoe hiverina any an, aza matahotra mihitsy ndry. Ampirimo hatrany fotsiny ndry fa tsy ho voaboaka. Aiza koa no dia hoe tsy hivoaka? Fa za zao nampanantena anao hoe andeha hamangy ny ray aman-dreniko nefa ny hatramin'izao entinao mivenjivenjy fotsiny eraky ny tanàna aho. Mbola ho any foana tsika e! Fa za no mandamina an'izany. Rehefa ohatra ndry hoe tsy migidragidra aminà dia milamina tsika. Za nga moa no manakorontana anao? Olon-tiako ve dia ho gidragidraiko? Zao. Tsy haiko aloha ka. Sady dadanareo ara no mahavita hatramin'ny manompa anà nefa ny za mbola manaja anazy. Zay mihitsy ilay ireveko an-dry zay. Sady hendry kely an! Tsy mba saro-piaro izany mihitsy. Fa ianao saro-piaro loatra. Raha tsy izany ve za hidinao ato anatin'ity trano ity rehefa mandeha ianao? Volana. Mila mitandrina tsika. Andeha hiaraka amiko andeha hivoaka any ndry. Dia ahoana raha ho hitan'ny olona any? Na hoe mety hoe rabainina mihitsy ary ny hifanena any dia ahoana? Marina aloha izany e. Fa le hidiana ohatry ny gadra ato mihitsy ange no tena tsy tiako ry James e! Mba eo fotsiny aloha ndry a! Miandry an a! Sa tsy matoky anah koa nga? Efa hendry tsara ndry mandeha ihany. Sady ny vehivavy anie ry volana taranak'eva e! Tsy maintsy mba mila mailo ako. Za nga moa maditra ny fieritreretanao anah? Tsy tsapanao mihitsy ny fitiavako anao e? Tena tia be anah. Allô? Ohatry, fa ho aiza ialahy? Saika hitady an'i anona tompoko. Iza no tadiavin'i lahy fa za letsy no miandraikitra ny eto aloha zao fa ray patron no tadiavin'i lahy a! Mbola nisy dina aleha sady tsy fantatra hoe rahoviana izy vao hiverina. Ka izy mihitsy zao no tadiaviko fa misy hitadiavako azy maika be. Ohatry, f'le ty ve letsy gasy sa vazaha? Za zao no miandry eto Fa na ny niverenan'i patron raha tsy haiko akory hoe rahoviana, f'inona no teny tadiavan'lah azy maika? Sady iza moa no niteny an'lah hoe miakara elah aty ambony aty? Fa enao zao no iza? Za zao no tokony hanontany an'lah hoe elah io aloha zao no mba iza? Ohatry ny mbola tsy nandalo ny masoko mihitsy elah sady ohatry ny mitsirapadrapaka vaniko. Lalo ny anarako, dia nitady an'i dadatoa dia izay no tena nandalovako io fa ohatran'ny hitako nihaodihaody teo izy ankeo mantsy. Fa iza le tena tadiavin'lah? Patron Ratsarazaka? Ie. Zay ve? Ialahy koa tsy manazava ko. Ka ianao koa tsisy andaharana mihitsy ny tsina fa tonga dia miaviavy be dia tsy haiko hoe ahoana ny hanazavana azy. Dia ianao izany no iza? Za le tsy ndrabenza. Ay tokoa moa. Faly mahafantatra. Izaho no mpiasa tena sady tanan-kavanana no akaiky azy indrindra. Za zany no tena marina no tena atokisany hatramin'izay. Fa fa hono ho'a l'ty. Ahoana moa ialahy no miantso an'i dadatoa? Tsy azoko. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana Tsy maintsy. mitraky anao. Onja mahery no atrehina, tsy azo ialana fa mila mijoro, mila miaritra ianao. Onja mahery ny fiainana, tsy maintsy sedraina fa mila mahery, mila mitraky anao.